Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 12 jona 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 13 jona 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana fa manentana antsika mpampiasa ranomasina hitandrina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombomba eto any amin'ny tanjon'Angotsy. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsinanana atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho folatra amin'ny 20 kilaometatra isan'ora, hahatratra 30 kilaometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja iray metatra. Tanjon'Angotsy hatramin'ny Manoro. Andrahona mahalana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana kosa ny takariva ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja nanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona manakaiky an'i Taolagnaro. Ho maina ny any an-kafa. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hielina ho avy atsinanana ny alina ka ho 10 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na eny Ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vonimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ary atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na eny Ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mahalana na andrahona vitsy. Ho avy andrefana ary atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.